이르르 된 바바오. Yon amin'ny mpanao gazety ary amoaka fanapa-kevitra lehibe ny antoko politika ery vaovao ny Madagasikara Jean Mpitso. Izy ihany koa ny famelabelaran-kevitra entin'izy ireo manoloana ny fianam-pirenena ankehitriny. Nampivoriny lehibe ny faritra sy ny prefera ny ministeran'ny atany premiera tsy Christian Joany no resana tamin'izany ny mangarahatra amin'ny famoahana ny fividianana. Tsy tokony anao politika ny solotenam-panjakana ny fotsiny ho ny premieritra. Ity lehibe ny governemanta ity izay voapanga ho miandany sady amin'ny mapaza. Efa tafaverina any amin'ny fianakaviana ireo efadahy nisy nankankery ny tanitsaha tanàna, mpividikisoa indray no nalain-dry zalahy atany Malaimbandy omaly. Tsangana tsy fandriampahalemana maro no miaraka miseho amin'ny faritra maromaro eto amin'ny nosy amin'izao fotoana izao. Tsy mbola feno ny fepetra momba ny fitoniana sy ny filaminana amin'ny faritra maro any Mali saingy ny roso ihany ny fikarakarana ny fividianana. Isan'ny favori handrasany maro ilay mpanefoefo Aliou Boubacar Diallo izay nilaza ny amorona asa iray faingorotapitrisa ho an'ny tanora sy ny vehivavy ao anatin'ny folo taona. Madagasikara manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisandratana amin'ny rindry mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany.
manapanah, manapahaizana sy fahendrenan'ny Malagasy. Fisandratana mirindra, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Ankafaliana indray no iarabako anao sy iarako aminao ato anatin'izao fampahalalam-baovao ny ABC News izao ary miarabana indrina ihany koa. Miarabana ihany koa Francière Koutomanga ary manasantsika anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Eo amin'ny maresaka fampandrosoana vetrandro inosika fanandroany teto amintsika ny fivoriany be atsiara-potoana fahadimy ho an'ny vondrona panafrikana ho an'ny paositra. Ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina no tonga nanokatra tamin'ny mpomba ofisialy izay fitoam-pivoriana izay ny tenany izay nanamafy fa zava-dehibe ao anatin'ny fitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena ny fampiasana ny kajamirindra na ny nomerika fivoaran'ny teknôlôjia izay tsy afa-misaraka miraviana fisandratana napetrany ho an'ny taona telopolo sy roa arivo ho fanavaozana irinjateny ao anatin'ny tsy sampany vondrona afrikana ity no anton'izao fitoam-pivoriana tsara tona tao eny amin'ny CCI ivato izay azorako tondrina sy mampiona andrianjalala no mitatitra ny antsipian'izay. Fionambetsy ara-potoana fahadimy ho an'ny vondrona panafrikana ho an'ny paositra na ny Union Panafricaine des Postes UPAP voalohany Madagasikara no mandray ity fivoriam-be iraisam-pirenena ity. Fitoam-pivoriana izay andiniana indrindra ny fanavaozana ireo rinjanteny isan-karazany mifehy ity sampana iray eo anivon'ny vondrona afrikana ity araka ny fanazavan'ny sekretera jeneraliny. Ireo lalàna sy rinjanteny mifehy ny momba izay fifandraisan-davitra izay mila ampivoarina miaraka amin'ny teknôlôjia ihany koa. Raha ny tokony ho izy isaky ny efa taona ny fivoriana ara-potoanan'ny UPAP saingy natao izao fivoriana tsy ara-potoana izao noho ny fihazakazaky ny fivoarana izay teknôlôjia izay. Cette conférence extraordinaire a deux points majeurs comme toute session extraordinaire elle n'a pas un ordre du jour très long. Le premier point consiste à adapter les actes fondamentaux, les actes juridiques qui régissent l'Union panafricaine des postes, les adapter à leur environnement et les rendre modifiables de manière flexible. Parce qu'à l'heure actuelle, nous sommes régis par des actes adoptés en 1988, soit exactement 30 ans de cela. Il y a 30 ans, l'environnement postal, comme l'ensemble de l'environnement du secteur de la communication, a extraordinairement explosé, évolué. On ne parlait pas à l'époque. Il y avait toujours les technologies de l'information et de la communication, mais elles n'étaient pas numériques à l'époque. Sehatra lehibe ahafahan'i Madagasikara sy ny ao anivon'ny paositra mivoatra sy mandroso hatrany ny sehatra toy izao. Ny fivoriana tahaka izao izay ahafahana mametraka paikady vaovao ho an'ny paositra eto Afrika sy eto Madagasikara ihany koa hoy ny ministry ny fifandraisan-davitra sy ny paositra. Le projet numérique pour tous, si cher à son excellence, monsieur le président de la République de Madagascar, s'inscrit dans la politique générale de l'État pour assurer la familiarisation de la population avec les avancées technologiques. Des efforts ont été réalisés dans ce sens, afin que la population malgache puisse profiter des effets bénéfiques des technologies, et mon département a été toujours présent pour soutenir les initiatives en faveur du développement numérique. Nul ne peut ignorer que, comme la plupart des opérateurs désignés du continent africain, cette organisation a traversé une période de transition. Actuellement, on ne peut contester l'effort entrepris par ses dirigeants pour redresser sa situation. Je demeure convaincu que la poste est actuellement dans la bonne voie. Napetraka eo ambanin'ny fiainan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ity fivoriam-be ity izay nanomboka androany ary haharitra roa andro. Ny filoham-pirenena izay nanazava fa tsy afa-misaraka amin'ny fitondrana fampandrosoana eo amin'ny firenena izay ny fampiarana izany amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia dia ny kajy mirindra izany na ny numerika.
nametraka ny vinafisandratana 30% ny tenany ary zava-dehibe amin'ny atongavana any amin'izany tanjona izany ny fampiasana izay teknolojia izay. I Madagasikara izay mpikambana eo anivon'ny filaky fipitantanana ity vondrona ity hatramin'ny taona 1980 ary tsy afaka ny hijery fotsiny manoloana izay fahatarana amin'ny fanarahana ny fivoarana izay. Mesdames et messieurs, comme vous le savez tous, les textes de base de l'Union, les actes de 2009, comme il a été dit tout à l'heure, n'étaient jamais entrés en vigueur et sont devenus pratiquement obsolètes. Comment s'attendre à ce que les travaux avancent alors que la base juridique fondamentale dans laquelle le secteur postal évolue ne cadre plus avec la conjoncture politique, économique et technologique d'aujourd'hui. Il est impensable que le secteur postal survive sans tenir compte des avancées technologiques. Il est inimaginable que le secteur postal demeure sans adapter ses services aux besoins de la population et de la clientèle. Cette conférence sera ainsi l'occasion pour examiner la question de l'actualisation de nos actes par rapport aux réalités du secteur postal afin d'offrir davantage de nouvelles perspectives d'avenir. Par ailleurs, les États membres de l'Union sont actuellement à la veille, comme ça a été dit tout à l'heure, de l'importante échéance statutaire qui est le congrès extraordinaire de l'Union postale universelle prévu se tenir à Addis Abeba cette année. Aussi, préalablement à ce congrès, importe-t-il que l'Afrique harmonise ses positions sur les questions clés et que les pays africains s'unissent d'une même voix pour affirmer la place prépondérante que tient le continent au niveau mondial. Firenena afrikana 30% amin'ireo 50% mpikambana no mandray anjara amin'izao fivoriam-be izao miampy fikambanana misa 20 ao anatin'ny UPAP na tonga solitena misa 870 ireo firenena ireo. Olona ambony misa 530 kosa avy amin'ireo firenena ireo ihany koa no tonga eto amintsika amin'izao fotoana izao. Eo amin'izay resaka fifandraisan-davitra izay atrany efa mivoatra ary manaraka ireo fivoarana iraisam-pirenena ihany koa ny paositra eto amintsika amin'izao fotoana izao. Tsy navela ho taraiky amin'izay resaka fampandrosoana izay ity sehatrira ity ho ny filoham-pirenena ara-jaonaly mampianina ary dia efa napetraka eo anivon'ny paositra ireo sehatra rehetra fa namifandray fa eo ihany koa any fifanankalozana indrindra ny ara-bola ao anatin'ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao izay fifanankalozana ara-bola tsy hita maso izay ary isany tsy manana izany ihany koa ny eo anivon'ny paositra ary tsy nijanona eto amin'ny sehatra nasionaly ihany fa tatreo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zora kotondriana sy mampionatiana andrianjalalatra any no mitatitra ny antsidinin'izay. Tsy ny onona tamin'ny fandefasa taratasy ny entana tonona fantarana azy hatramin'izay ny eo anivon'ny paositra malagasy fa nivoatra nanaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia raha ny fanazavany Italia Jeneraliny sehatra mahazovana amin'izao fotoana izao ny fifanankalozana ara-bola tsy hita maso na ny échange monétaire virtuel tsy ambaka izany ihany koa ny eo anivon'ity sampana ity ary mbola mitombo azy izany noho izay velatra eo amin'ny sehatra raisam-pirenena. Tena ho anatin'ny fananana tanteraka amin'ny paositra malagasy dia miatrika an'izay ny toa fantatsika fa misy ny mpamofo be Madagasikara tsy maintsy manaraka an'izay dia amorinan'izay zany ireo a sampana raha samihafa na ny tsy miankina na miankina vao mijery ara-teknika amin'izay hoe aiza no azahoanay tombony a aiza no hahafahanay a manome fahafaham-pony mpanjifa amin'izay a ta efa apetraky ny mpamofo be zay fa ao anatiny tsara mihitsy ny paositra malagasy ary miatrika an'izany nazavaina tery hoe 50% eo a no isan'ny masovoan'ny paositra malagasy eto Madagasikara izany rehetrarehetra zany misy any amin'ny toerana tena lavitra izany rehetrarehetra zany a no miezaka miatrika an'ilay fifaninanana hoe manakaiky an'ilay a vahoaka zany mba misitraka an'ilay a vokatra. Paositra malagasy a efa afaka mandefa vola makany ivelany afaka mandray vola avy any ivelany fa ny vokatra farany ataoko hoe no hatsaraina dia niditra ao anatin'ilay groupe post transfert
le groupe post-transfert ou des anarana yumbuna marque collective. Misy tombontsoa azon'ny Madagasikara koa amin'ny fidirana anatin'izay groupe izay sy ny hoe fandefana fahafana mandefa vola any ivelany amin'ny mampiasa an'izay famantarana izay. Tsy maintsy karakaraina sy ampivoarina ny sehatra toy ny paositra hoy kosa ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ary tsy avela ho taraiky any aoriana. Fanampina petraka izao fitondrana izao ny ampanarahana ity sehatra ity ny fivoarana ara-teknolojika eo amin'ny fifandraisan-davitra ary dia tody amin'izany isika amin'izao fotoana izao. Manaporofo izany ny fandraisan'i Madagasikara an'ity fivoriam-be ity. Tena zava-dehibe nge dia hoe io sehatry ny paositra amin'izao fotoana izao dia tsy mijanona fotsiny ary ty teny ianareo tsy mijanona intsony a amin'ilay fanelezana taratasy sy fanapariana andray taratasy ireny taloha satria amin'izao fotoana izao a amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao tsy dia betsaka ary mety tsy misy intsony ary ny olona izay mampiasa an'izy ireny a fa efa mifandray a amin'ny alalan'ny telefona, amin'ny alalan'ny email, amin'ny alalan'ny fitaovam-pitserasera maro samihafa ka misy fivoarana zany ny tontolon'ny paositra amin'izao fotoana izao ary izay fivoarana izay a no tokony raisiny rehetra navozana ihany koa izany a ny rafitra ao amin'ny io resaka paositra io a aty Afrika sy manerana izao tontolo izao. Ny paositra dia sehatra izay tena hitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena, fampandrosoana maharitra ary fampandrosoana izay tena mipaka any amin'ny vahoaka. Amin'izao fotoana izao moa efa misy latsoina hoe fampandrosoana ny eo amin'ny lafiny ara-bola. Hitantsika zao fa hoe efa azo atao zany a ny mandefa vola amin'ny alalan'ny telefona. Efa azo atao ny fa manao varotra amin'ny alalan'ny telefona. Izany zany a dia zany rehetrarehetra zany a no diniana ao anatin'izao a conférence izao mba ilazana antsika zany fa tena efa mivoatra, mivoatra be ary mivoatra aingana dia aingana ny tontolon'ny paositra ao anatin'le hoe kajy mirindrana le numerika io zany a ka dia zay no atrehana ary tsika malagasy sy eto Madagasikara efa tena tafiditra ao anatin'izany mihitsy. Ezekilan'izay efa tafiditra sady amin'ny fanomanana ihany koa ny fihaonam-be maneran-tany ho an'ny paositra na ny UPU izay atao any Addis Abeba amin'ny volana septambra ho avy izao ity fivoriana ity. Amin'izany isy ny fihaonana mivantana amin'ireo firenena mikambana mba ahafahana hatrany manitatra ny fiaraha-miasan'i Madagasikara amin'ireo firenena vahiny ireo. Fa vaovao mifandraika amin'ny fifidianana kosa indraika tokony hitantaratra ao anatin'ny vinam-piarahamonin'ny kandida irotsaka ho filoha hitondran'i Madagasikara amin'ny fotoana ho avy any fanatrarana ny tanjon'ny fampandrosoana lovanjafy na ny ODD izany hony mpahitoekarena miara-miasa amin'ny PNUD. Ilaina izany mba ahafahana manohy ny fanatsarana hitanjon'ny fampandrosoana lovanjafy izay natomboka ny taona 1920 raha nitatitra navoaka ny fandaharanasan'ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana na ny PNUD dia ny lafiny sosialy no nipetraka lazam-pamehana voalohany ao anatin'ny fanatanterana ny ODD eto Madagasikara ankehitriny. Fanadidiana. Misa dimy ireo sehatra sa tokony atao laharam-pahamehana miaraka ao anatin'ny fanatanterahana ny tanjon'ny fampandrosoana lovanjafy. Hita ao anatin'izany ny toekarena, sosialy, tontolo iainana, fitantanana ary ny fampandrosoana ankapobeny. Araka ny tatitra navoaka ny PNUD ny amin'ny fanaovana laharam-pahamehana ireo sehatra ireo dia ny lafiny sosialy no eo amin'ny laharana voalohany. Manaraka izany ny tontolo iainana sy ny toekarena izay eo amin'ny laharana fahatelo. Nisarika ny sain'ny olom-pirenena teto ny mpahitoekarena fa tokony ho hita ho anatin'ny vinam-piarahamonina aseho ny kandida irotsaka fidiana ny fampiroboroboana ireo sehatra miisa dimy ireo raha tena natratra ny tanjo ny fampandrosoana maharitra. Tsika moa zany zao efa manana ny rapport national de priorisation. Zany hoe rapport national de priorisation izany a dia ny drafim-pampandrosoana rehetra zany zay atao manomboka eto na ny vinam-piarahamonina ho an'ny kandida dia tokony ahitana soratra zany a ireo cible priorisé an'ny ODD ireo satria ireo ny efa nifanekeny Madagasikara zany a tamin'ny nanasoniavany an'io tanjon'ny fampandrosoana lovanjafy io. Efa manana an'ireo zany tsika zany zao tokony atao référence zany a ireo 64 cible ODD priorisé au niveau national ireo manomboka kehitriny ary tokony hita ao anatin'ny resaka ihany moa tsika zany hoe vina sosialy ilay kandida. Ny kandida zany a tokony manana vina zany vinampampandrosoana mijery ny lafiny sosialy a mijery ny lafiny ekonomika ary mijery ny lafiny tontolo iainana
Ary ao anatin'izany koa ny resaka bonne gouvernance izay tena manan-danja tokoa izany satria ilaina izany manana institution efficace isika, manana institution redevable isika, manana institution transparente raha natanteraka an'io tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy io. Mikasika ny fampandrosoana maha-olona kosa eo amin'ny laharana 8/15 amin'ny firenena 8/18 no nisy amin'ny Madagasikara araka ny tatitra nivoaka ho an'ny taona 2020. Mbola marefy izany isika raha mihoatra amin'ireo firenen-kafa. Faritra efatra ihany no manana tany fampandrosoana maha-olona azo sokajiana ho ambony manerana nosy dia ny faritra Analamanga, Diana, Sava ary Itasy. Voasokajo marefo amin'izay fampandrosoana maha-olona izay avokoa ny faritra hafa rehetra. Tsy iona fa isan'ny andrefesana ny fampandrosoana maha-olona ity ny vola miditra amin'ny sambatan'olona, ny fanabeazana ary ny lafiny fahasalamana. Mikasika ny fikarakarana ny fividianana izay hatrany tsy tokony ahitana loko politika ary tsy tokony hikasika politika ireo solotena ny fahefa-panjakana eny fotsiny. Tokony ahitana taratra na fangararana izany ity fifidianana ity araka ny fanambarany Premier Ministra teboka telo ihany koa anao tsy maintsy ho apetraka ao anatin'izao fifidianana izao. Ankoatr'izay, mitaky vokatra avy amin'ireo solotena mpanjakana ahafahana miroso amin'izay fifidianana izay fanadidiana. Teboka telo no tsy maintsy ho apetraka ao anatin'ny fikarakarana ny fividianana izao. Ao anatin'izany ny fametrahana ny fitoniana izay tsy anjarandraikitry ny governemanta irery any fa mipaka amin'ireo erirehetra tamin'ny fananganany governemanta ny marimaritra iraisana ity raha araika amin'ny 30 no nanao olana. Amin'izao efatra sisa izany ny teboka faharoa dia tsy maintsy ho apetraka ny mikasika ny fametrahana ny fandriampahalemana. Ankoatra ny tsangana takalonaina izay nalaza tao anatin'iray volana izay efa nandraisana fepetra dia tsy maintsy apetraka ihany koa ny fandriampahalemana miankabeny izay ilana fahasahina ny fandraisana fepetra izay miainga avy amin'ireo solotena ny fahefa-panjakana eny fotony. Mila vokatra mivaingana araka izany Premier Ministra araka ny nambarany. Ny olana mikasika fandriampahalemana ankapobeny dia voalazako teo koa ny zava-misy dia tokony apetraka amin'ny tokony ho izy ny asa ny fahefa-panjakana. Ny olana dia zao rehefa misy ny tsy fandriampahalemana dia tonga ny anatin'ny saintsika dia ny mpitandro filaminana, kanefa tsy marina zany mpitandro filaminana dia fitaovana anankiray fa ny tena tompony andraikitra voalohany raha misy tsy fandriampahalemana dia ny solotena ny fahefa-panjakana, solotena ny mpanjakana any amin'ny toerana. Ary izay no mahatonga ny tenako tonga ty androany ary mankasitraka ny ministra ny atitany sy ny fizaram-pahefana moa ny tenako nanasana tonga androany atya mba zareo amin'ny lafitany rehetrarehetra tonga mivoreta aty Antananarivo amin'izao fotoana izao mba hahafahana mametraka amin'ny tokony ho izy zany anjara toerana, anjara asa, anjara andraikitra ny zany manam-pahefana zany. Ary izay no mahazava-dehibe ny zao zavatra zao. Raha tena hiditra ny fifidianana antsika dia ny anjara toeran'ny lafitany, ny tompony andraikitra rehetrarehetra any amin'ny lafitany rehetrarehetra dia tokony hijanona tsy hitanila. Ary zany rehetrarehetra zany ilaina ny fanamafisana zany satria zany fifidianana madio zany dia miankina amin'ny fandraisana andraikitra tena mahomby eo amin'ny manam-pahefana isambaratongana eto amin'ny tany sivanjakana. Teboka farany no mikasika ny fanatsarana ny fitantanana. Nazava nambarany Premier Ministra fa mila fangarahana ny fitantanan-draharaha. Ny teboka-telo fanazana ny hoe hosotsika fianana zany dia mahakasika fitantanana. Ny fitantanana ankapobeny dia mila fasaina to mahakasika an'izany. Volana anatin'izany fitantanana zany dia nanao tiko ny manamafika an'izany satria tiko rokotia dia efa zavatra voalaza mipetra rehefa tsy lasa resaka fotsiny fa tsisy fampiarana azy. Fantatsika zao fa mipetraka ny pôle anticorruption eto Antananarivo, mipetraka tsika ny pôle anticorruption Andramasy, mipetraka ny pôle anticorruption Analasoa. Midika zany fa matory fanamenanareo atao dia mba ahafahana tena mamelo ny zany hoe fitantanana mahomby ary madio zany satria ny zava-dehibe dia sotra, ny zavatra dehibe amiko dia mazava tsy maintsy voatery
Karana ny fidirana mintsika izao mbola manana efa bolana ametrana ireo tevika telo ireo. Afala fombavao anisany nisongadina kosa indray havotsitra io maraina io ireo mpiasan'ny kiraoma miisa efatra izay natao takalonainy tany amin'ny distrikany tsara tanàna. Tsy maintsy nanome vola ireo mpakankehana ireo fianakaviana sy ny tompony ity orinasa ity na dia efa eo ampilatana ny fianakaviana azy ireo takalonaina ireo andeha mitoy hatrany ny fanenjehana ireo mpanao ratsy ankoatra izay olona iray nyvidikisoa tany amalaimbandy indray no nisy nanao takalonaina omaly arantsika ny antsipian'izay. Nanjara lasa fomba fanaon'ireo mpanao ratsy sy ireo dalo amin'izao indray ny fanaovana takalonaina efa tsy antanan-dehibe intsony indray ny fanaovan'izy ireo ny asa ratsy. Raha ny tany malaimbandy Morondava izao, olona iray nivetikisoa indray no nalain'izy ireo ho atao takalonaina. Fantatra fa mangataka vola izy fa mbola tsy hay loatra eto ny marobola amin'izany. Raha ny mihitsy faritra ity, ny Valifato no tena antony ny mampirongatra ny takalonaina, izany hoe olana eo amin'ny samin'ny mpiaramonina. Ny any amin'ny faritra ny Morondava izany, ny faritra Menabe, dia efa nisy tamin'ny herinandro vitsivitsy izay dia nisy ny fahatratrarana olona nanao kidnapping satria Valifaty tamina hoe resy tamina adi-tany izy. Dia rehefa resy tamin'ny adi-tany izy dia nanakarama jiolahy nanao kidnapping an'ilay adversairany tamin'izany, ilay mpifanandrina taminy, nakana vola mba ohatrany hoe karazany nazainy na afaka ny fony. Dia nohony izay ilay hoe na afaka ny fony izay dia izy izany fantatra ilay fa mpifanandrina amin'ny any hoe izy no nanao an'ilay kidnapping tsy tena hoe professionnel angamba fitenitsika anazy dia mora tratra izy tamin'izay. Misy ihany koa izany ireo le hoe tanàna amin'ny fanakaiky misy fifamaliana amina mety resaka be da be antony samihafa dia lasa mifanao Valifaty amina kidnapping fa na izany na tsy izany efa lasa ohatrany hoe zavatra mahazatra an'ireo le jiolahy mpangalatrombo taloha no efa sarotra zany ny fakana omby amin'izao. Dia lasa le olona izay alainy no ataony solona fitadiavam-bola zany lasa sarotsarotra kokoa maka omby satria lasa miparitaka ny anaty ala any lasa omby dia dia le olona tompony omby no alain'zareo ka rehefa maka an'ireo rehefa ohatra zany izy ny mahazo an'le fianakaviana dia ameo vola zay voatery mivarotra omby le fianakaviana mba hosolony le hainy le avany. Olona roa no voasambotra tany malaimbandy izay trotony kotrika izao asa ratsy izao izay ampianaka izy ireo. Ankoatra izay efa vototra kosa ireo mpiasa efatra mirahalahy tany Andriamena tokony tamin'ny raika ambin'ny folo ora maraina teo. Mikasika ny raharaha ny fakanakeriny tany amin'ny distrika ny Tsaratanàna ny avatỳ amin'ny ilany aty Andriamena zany dia fototra soma tsara zany teo ampilatanan'ireo le mpakankeriny ireo le takalonaina efatra mirahalahy izay mpiasa ny croma. Tamin'iraika ambin'ny folo teo izy ny vototra tany amin'ny toerana atao hoe Antafia. Misy moa zany ny fomba nanaovan'izy ireo azy zany dia misy moa ireo fianakaviana izay nanatitra n'le vola sy ireo le mpiara-miasa amin'ireo le nalaina ankeriny ka noentin'zareo lavidavitra tany aloha zany le olona nitondra an'la vola vao efa elaela vao niverina niaraka tamin'ireo le olona nalaina ankeriny.
amintsika miteny izao zany a dia misy ny fanarandia ataony zandary a amindreo le olona mpakankerin'ireo a amin'ny toerana zay nolazain'ireo le ireo le olona zay voatazona tanyireo zany a namitsoran-dreo azy atreto mbola mipetraka ho tsao avokoa ny vavao eno tahaka ny hoe hetany anaty rano izevatra mihalay ireo no ny toby na ihany ko hoe nisy olo lavam-bahoaka no tena nokendrena tamin'ity raharaha ity mbola hisy ny fanendidiana ho ataony zandary amin'izany ahafantarana ny zavandranga sy ahafantarana ihany ko ny mombamomba ireo paka ankerin'ireo efa manao ny fanarandia ihany ko ny zandary any amin'ny toerana izay namitsorana izy an'izy efatra mihalay ireo Adi zany koa no tsika amin'ny sendredibety ato anatin'ireto dokavarotra ireto. La bande à traque revient à l'attaque au Plaza avec Hôtel Transylvania 3 en 3D. Le vendredi 27 et le samedi 28 juillet, retrouvez Dracula et sa bande de monstres déjantés dans leurs vacances monstrueuses. Ne ratez pas Hôtel Transylvania 3 en 3D le vendredi 27 et le samedi 28 juillet au Plaza pour une croisière pleine d'aventures. Soyez à la page des box-office mondiaux avec Canal 7 Vidéo. Info live 034 02 407 77. Êtes-vous à la recherche de goodies ou d'articles de manga? EyoShop est là! Les nouveaux arrivages sont déjà disponibles. Sac à dos, montre à gousset, autocollant One Piece, chapeau de paille, chapeau de Ace, casquette, suite, casque, katana et encore plus! Nous sommes ouverts du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Juminan Kurnjal. Contact 034 11 086 34. Egeo Shop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers du manga et animé. Ankasitra nay hatrany ianao tsy mbola misaraka amin'ny ABC News. Lafa fampianarana avy hatrany sy ny anoizantsika ny fampalalam-baovao fananantena nanentana ireo mpampianatra hiverina amin'ny fampianarana ny avy amin'ny sekoly sy tsy miankina. Tokony ho tanterahana aloha ny fanadinam-panjakana raha ny fanazavana. Etsy ankilany nefa mbola mitohy hatrany ny taolona. Isan'ny nanainga ny fitakiny ihany koa ny SENS teny amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena tamin'ity androany ity. Hitateny an-toerana ihany koa ny mpianatra avy amin'ny lise fanadidinda. Mpianatra avy amin'ny lise tahaka ny avy amin'ny Rabearivelo no tonga teny amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny maraina teo. Tsy nisy ny blouse nafantarana azy tamin'izany. Ankoatra ireo tonga teny ihany koa ny solidarité des écoles normaliens supérieures. Recrutement systématique dia eo ihany koa izany ho an'ny tompona andraikitra voankasika izay tsara ny ampahafantarana fa ny reclassement izay ny tena marina amin'izy io a taloha zany ny corona professeur licencié dia catégorie 6 amin'izao nefa izy io dia catégorie 5 ka tsy manaiky an'izay zany a ny normalien fa tonga maneo ny fitakiny sy ny tsy fankasitrany amin'izay hoe ampiakarina catégorie 6 ny corona professeur licencié tahaka izay ihany koa ny master toa ho ampiakarina catégorie 8. Tsy nisy sekoly rehetra nefa no tsy mianatra amin'izao hatony hitany amin'ny faritra nosy iny izao tsy dia naharitra ity fitakiana ity. Ny faritra nosy aloha raha atao amin'ireny vohitry ny faritra nosy a fa taty afarapara aty vao nisy tao amin'ny lycée grève nataon'ny mpampianatra fa tsy dia naharitra firy a fa nisy ihany koa moa ny fifampiresahany tompona andraikitra any an-toerana izay tarihiny Dren chef Cisco a amin'ireo mpampianatra aloha nisy ihany koa ny fidirana an-tsehatry ny ray aman-drenin'ny mpianatra nisy ihany koa ny antsoavy ihany koa nataonay zany satria manahirana ihany zany raha sembatsembanina ohatran'izany ny ho avin'ny tanora malagasy ny ankizy malagasy a dia amin'izao fotoana izao moa zany agny efa
verina milao ny fampianarana maro ihany koa no efa resy lahatra fa tsy afa manoatra intsony ny fanjakana amin'ny famaliana ireo fitakiana ireo vakivavy araka izany iray aman-dreny amin'ny efa tokony hiverenana hianatra amin'izao mikasika an'ilay syndika izany raha ohatra ka hoe tena marina fa eo ho anareo ilay tombontsoa tadiavinareo kanefa na izany ara mba jereo ihany ilay zanabahoaka satria izany ny aty amin'ny prive mazava ho azy fa tena miasa mianatra fa ho an'ilay sarambabem-bahoaka izany tsy mianatra ilay mpianatra dia eo izany ny entanina hoe mba aloha mba hanao examen daholo a aloha mba hijery koa izany ilay syndika hoe tombontsoan'ilay mpianatra fa tsy ny tombontsoanareo rery na ireo any amin'ny sekoly tsy miankina izao hamikatso sy tsy araka ny tokony ho izy ny tety andro tahaka ny fanatanterana ny adina ara-panatanjahantena mbola fa mandalo any amin'ny lise foana manontany fa mbola tsy anina fa tsy haiko nanomboka tamin'ny latsinainy teo fa amin'ny herinandro iny izay mandalo any makako vocation raha ohatra ka efa misy aho fa mbola tsy nanao gym za bbc isataona eo amin'ny mena début en juin eo foana ny gym bbc satria izay manao examen blanc efa misy numéro ana bbc anaty feuille manantena izy ireo fa tsy maintsy isy ny fanadinam-panjakana misy hatrany araka izany ny fanadinana andrana hitsapana ny fahaizany mpianatra no sady tsy hampatohana izain'izy ireo ihany ko malona ity fitakiana ity nay izany any fandaharom-pianarana zao efa saika vita daholo efa tsy misy tsony ny programma zay mbola hoenjehana fa efa famerenana sisa ny fanadinana ary a efa saika vita zany ny ankizy kely tsy manao fanadina ny ao an'ny septième sy ny troisième zany a ny examen blanc misy foana saika isa-tapa-bolana dia efa maromaro ihany zay ny vitanay endrasana an'ilay fanadinana ny examen blanc tsaratsara ihany ny résultat atreto izy zao eo amin'ny misy 95 indraindray 90%. Mazava fanambara ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministra ny fanabezam-pirenena fa tsy afaka ny hoatra amin'izay valon'ny fitakiana efa nivoaka intsony ny fanjakana ny tetibolam-panjakana nasiam-panitsiana rahateo efa lany teny ny antemera. Vaovao manodidina ny teny malagasy kosa indray namoaka fanapahana momba ny fomba fanisana ny teo anivon'ny akademia malagasy. Eo fa tsy toy ny mahazatra ny maroatra izay ny fomba famaky ny tarehimarika amin'ny fiafiteny malagasy araka ity fanapa-kevitra ity ny fandaharana ny sokajinisa dia atomboka any amin'ny sokajinisa lehibe indrindra midina miandalana ary miafara amin'ny sokajinisa kely indrindra entiny klarisa lazairimanana sy anjara mananjoela amintsika ny andindinin'izay araka ny fiteny mahazatra ny maro ohatra amin'izay manomboka amin'ny sokajiny isa kely indrindra mankany amin'ny lehibe indrindra no famakiana sy fanononana ny isa na ny tarehimarika amin'ny fiteny malagasy toy ny hoe 23. Lasa toy izao kosa no fanononana izany raha atao mifanaraka amin'ity fanovana ny entiny akademy malagasy ity 23, izany hoe vakiana miainga amin'ny sokajiny isa lehibe indrindra mankany amin'ny sokajy kely indrindra. Tsy vaovao ho an'ny malagasy avy amin'ny faritra sasany eto aminosy ity fomba fanisy ity fa ny fanapahana amin'ny fampiasana azy ho fiteny ofisialy kosa no vaovao amin'ny maro. Voalohany aloha izany hoe eo amin'ny fianarana mba tsy mitovy ny fomba fanisana amin'ny fiainana andavanandro sy ny any ampianarana fa ankehitriny a dia nitsika ohatra hoe 23 nefa rehefa ny ampianarana izy a raha miteny frantsay izy a dia 23. Dia amin'izay izany mba mitovy aloha dia ho avy ny fifidianana tsy ho atsy raha vao marikareo a sarotra be mihitsy ilay hoe 5/7 sy 5 telo alina sy 7 sy ray tapitrisa tsy izany mba ho moramora kokoa ny fomba fahazahoana azy a dia satria moa ny any zay atonga ny teny malagasy ho teny fiasana mba ho tiany indrindra nareo zandry aty aoriana mba tsy hitodika lava ny amin'ny teny vahiny fa mba ho ankatoavinareo ny tenindrazanareo dia mba tsotra kokoa izany a mba manaraka ny eran'izao tontolo izao a le fomba fanisana
Araka nambarany teo nivon'ny Akademia Malagasy mbola hisy ny famahavahana ny antsipirihany mifandraika amin'ny fampiarana ity fanapahan-kevitra ity iara-dalana amin'izany ihany koa ny fanabeazana sy fanentanana ny olom-pirenena amin'ny fampiasana izany. Raha ny hoe ny fomba hampiarana azy dia mazava loatra fa tsy vita indray andro zany, misy fanazarana, misy fampianarana izay tsy maintsy atao, ary tsy ho anio dia ho anio zany dia ho voaray. Fa misy pakiady, misy fitarihan-kevitra amin'ny sehatra samihafa ampandraisana anjara ny sokajin'olona amin'ny sehatra maro isan-karazany ahatongavana amin'izay. Dia misy zavatra maro tsy maintsy mbola hodinihana, andraisana ny hevitra sy ny andeha atao hoe ny tolosainy ny manam-pahaizana manokana amin'ny lafim-pahalalana samihafa ny fomba hitondrana an'izany zavatra izany. Fa tsy ho aingana, tsy ho maika loatra isika fa alamilamina. Androany no nanambara tamin'ny fomba ofisialy momba ny fanapahana amin'ny fomba fanisa vaovao an'ny Malagasy ity ireo mpikambana eo anivon'ny Akademia Malagasy. Tsy hivina fa ny Akademia Malagasy no fahefana faratampony sady mpametraka ny fenitra ho an'ny teny Malagasy. Eo amin'ny lafim-baovao sosialy kosa indray hatramin'izao dia mbola hitana olona tsy manana satana apatrida ny eto Madagasikara, hoy ny fikambanana iray hivondrona ny mpanao gazety maromaro teny Andohalo omaly nandritra ny fampiratiana sary no karakarain'izy ireo. Antsoina hoe apatrida ny olona iray raha tsy misy na dia firenena iray azy hamanasokady azy ho toy ny ateratany tokony misy amboana ny lalàna momba ny fahazoana zom-pirenena eto amintsika. Hoy ireto fikambanana ireto hatehana foana ny apatrida nandritra ny hetsika gasy jiaby no tanterahana ity fikambanana ity izay iarahany amin'ny sampanjarany fiainam-pikambana momba ny zon'olombelona dia fantatra fa afaka mampita ny zom-pirenena amin'ny zanany ny reny ny ninona toerana ananany izay tsy tahaka ny taloha. Fanadiziana olana amianjady amin'ny firenena maro manerana izao tontolo izao ny fisin'ny endrika fanavakavahana amin'ny resaka lalàna izay hita amin'ny fiainana andavanandro. Tafiditra ao anatin'izany ireo apatrida na ny olona tsy manan-tsata. Mbola ahitana azy io ny eto Madagasikara. Manoloana izany dia nanatanteraka atrikasa sy fampahafantarana ny tokony hijerena ny lalàna momba io fanavakavahana io ny fikambanana iray miaraka amin'ny sampandrarahan'ny firenena mikambana momba ny zon'olombelona omaly. Mizara roa ny hetsika nataona an'izay, nisy ny lafi niaraka ny lalàna fanentanana isan-karazany ny amin'ny tokony hijerena ny lalàna, ny amin'ny tokony hoe hialàna amin'ireo endrika fanavakavahana hita ao anatin'ny lalàna sy hita amin'ny pratika hita amin'ny andavanandro. Dia ny vokatra lehibe azo tamin'izay lafin'izay zany dia ny fahafahany reny mampita ny zom-pirenena amin'ny zanany, ninninona statut matrimonial ny izany hoe rehefa nateraka reny malagasy dia malagasy avy hatrany taloha manko izy io tsy ohatr'izay. Dia ny lafin'ny faharoa ny sosio volet sosio culturel izay raha any miasa miaraka amin'ireo ministera afakasikin'izany fametrahana fiarahamonina indrindra tsy misy raorao. Tafiditra ao anatin'izay koa ny mpanao gazety. Tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika gasy jiaby ity fampahafantarana no tanterahin'ny fikambanana ity. Tsara ho fantatra ihany koa fa ny lalàna momba ny apatrida tamin'ny taona 1700 sy arivo ihany no mbola ampiarina hatramin'izao eto Madagasikara, dia misy tsy mifanaraka amin'ny lalàna momba ny zon'olombelona. Nanomboka tamin'ny 1960 tsy miova mihitsy ny code de la nationalité surtout amin'ny resaka zon'olombelona, izany hoe ny situation tamin'izany ihany izany miainana avant 2016, izany hoe 1960 jusqu'à 2016 tsisy fivoarana mihitsy, nefa ny fiainana mivoatra, ny fiarahamonina mivoatra, ny zon'olombelona koa mivoatra. Dia zavatra anankiray azotsapahitana ny lehibe le fanovana an'la kôdy. Manko ny miteny hoe efa niova ny code de la nationalité dia le loi 2016-038 zao ny code de la nationalité vaovaovaovy tsy izay le izy fa le ordonnance ihany fa novain'le le loi 2016-038 nisy article ankitihana zany tao. Dinona zavatra ankitihana tao, zavatra lehibe zany dia hoe ny zaza anankiray rehefa manana renina ray malagasy dia afaka mahazo ny nationalité ny reniny na reny malagasy avy hatrany. Efa hatramin'ny taona 1720 ity fikambanana ity no niaraka tamin'ny sampandrarahan'ny firenena mikambana misana ny mpitsomponenana. Nanao io hetsika io momba ny anafoanana ny trangana apatrida na ny olona tsy manana sata eto Madagasikara.
tsy mbola fantatra kosa ny tena isan'ireo olona tsy manana sata eto amintsika izay ho iatrahana izy ireo raha tsy ahivina ny taona enina ambin'ny folo ambin'ny roa arivo nisy ny fanitsinany lalàna momba ny fizakana zom-pirenena malagasy izay manome alalana andreny malagasy ampitany zom-pireneny ho an'ny zanany vavao mifandray amin'ny famatsiana herinaratra kosa indray haitsikaritra tatoato ny fatapana amin'ny faritra sasantsasany eto andrenivohitra nanomboka ny talata lasa teo noho ny fanamboarana sy fanavaozana ny fitaovana no anton'izany arany fampitam-baovao avy amin'ny orinasa jirama misy ihany koa ny fampilazana fahatapahana akoatra izay manomboka androany hatramin'ny voalohan'ny volana aogositra ho avy izao ifandimby izany ho an'ny alasora raha mpitsy manomboka amin'ny sivora maraina hatramin'ny telo ora torakandro ny faharetany misy ihany koa ny andro faritra hafa izay manomboka amin'ny sivora ihany hatramin'ny dimy ora hariva toy ny any akorindrano ambojatsofo ambatomitsangana asy toerana hafa itoy ny asabotsy ny fahatapahana ho an'ny nangomanambola sy apasany malo aka manomboka amin'ny sivora maraina hatramin'ny dimy ora hariva ireo faritra somary miala kely Antananarivo kosa no avoakasika amin'ny fahatapahana any alahady sivy amby roapolo jolay hiatoy ny any alakamisy anosiala andranovelona mahintsy ampanotokana sy toerana hafa mitovy amin'ireo ora ery ambony manomboka amin'ny sivora maraina hatramin'ny telo ora torakandro no tapaka ny herinaratra ny lafy ho an'ny alatsinainy hatramin'ny roa ora torakandro kosa ny enin'anisana ny talata ary eny anosy zato sy ampitatafika kosa ny alarobia manomboka amin'ny sivora maraina hatramin'ny telo ora hariva entanina araka izany ny rehetra mba handray ny fepetra mifanandrify amin'izay indrindra ireo mampiasa fitaovana izay atahorana ho mora simba amin'ny mety ho fahatapahana tampoka na koa fiverenany jiro tampoka afalafom-baovao hafa kosa indray nitrangana lozam-pifamovozana maromaro any teto andrenivohitra sy ny lalam-pirenena fahefatra sy ny fafitoiny tamin'n'ity herinandro ity olona roa no namony aina tamin'ireo ny ray mpandeha moto atetsy amin'ny tetezany ivanja akaiky ny baipasy naratra mafy kosa ilay mpitondra moto araka ny fanazavana dia nifanenatra tamina kamion ity moto scooter ity ka izay no nahatonga ny loza ny fandehanana mafy loatra no antony araka ny fanazavana avy amin'ny mpitandro filaminana ny iray hafa nandritra ny loza teny andakana modratsimo ankoatra ireo naratrana olona avokoa ireto loza samihafa ireto fanadidiny Stanislasa nomenjana azy ny trangana lozam-pifamoivoizana indray ny teto andrenivohitra omaly kamion iray no nanitsaka mpitaingina moto scooter teny amin'ny tetezan'ny ivanja mifanandrify amin'ny baipasy potika tanteraka ny lohan'ilay vehivavy nentina raha afatoza kosa ilay nitondra na dia naratra mafy aza araka ny fanazavana dia nikasa ny songina fiara ilay moto no nifandona tamin'ny fiarabe ankoatra izay dia nitrangana lozam-pifamoivoizana ihany koa ny lalam-pirenena fahaefatra sy fahafito omaly ny voalohany tany anjomakely commune bongatsara teo amin'ny pk 17+40 miala avy aty andrenivohitra fiara ivan tomasina hiazo any antsirabe ity nandona lehilahy iray efatra amin'ny dimampolo taona ity izay voatery notsaboana tany amin'ny hôpitaly joseph ravangy andrenaval nambaranareo nanatry maso fa mandeha mafy ity fiara ionda ity ka tsy tanany mpamily azy lozam-pifamivozana hafa indray kosa no nitranga tany an-dakana ambotratrimo namoizana ain'olona izany araka ny fanazavana trany dia avy any mahitsy ilay fiara ary nidona tamin'ny andrinjiro rehefa avy nandona ramatoa iray tany amin'ny rn7 fiara sprinter iray avy amin'ny kooperativa kofiam avy tany mahajanga hiazo an'ny fianarantsoa no nidona tamina mazda iray tany ambomasoa vokatra izay dia mpandeha dimy tao anatin'ilay mazda no naratra mafy nandritra ny fanadidiana nataon'ny brigady zandarmari teny ambomasoa dia ny fandehanana mafy no antony natonga ireo loza telo ireo fa lehilahy iray mpitondra moto indray no namoiny ainy androany atoandro teny ambodisiry raha hiazo any ny lalana midina ny handranovehivava iny araka ny fanazavana dia nandeha mafy ity rangah ity ary saika hisongana taxi be 109 dia izao nitrosona ambany fiara izao nambaranaireo nanatry maso fa afaka ny arolohany izay nitondra fahafatesana ho azy teo no eo fa hivadika eo amin'ny maresaka iresam-pirenena kosa indray isika animali isan'ireo irotsaka ho fijiana fanjony amin'ny fifijianana filoham-pirenena any an-toerana Ibrahima Boubacar Keita filoha Amperinasa
amin'ny alahady fa 25 ny volana jolay ho avy izao no fantatra fa taony fiodinana voalohany amin'ny tsy fividianana ity mahatratratra amin'ny 24 ny isan'ireo irozaka tsara marina fa lany tamin'ny salanisa 77 isanjato mahery ity filohan'ny mali amin'izao ity tamin'ny fiodinana faharoa ny taona 13 sy 8 ity farany izay kian'ireo mpanohitra mafy amin'ny fanaovana kolikoly France 24. Élu avec plus de 77% des voix en 2013, mbola manantena fandresena fandroana ny fifidianana filoham-pirenena ho tanterahana maleny filo Ibrahim Boubacar Keita ity farany izay voafito tamin'ny salanisa 77 isanjato mahery tamin'ny fiodinana faharoa ny taona 13 sy 8 amin'ny alahady 25 ny volana jolay ho avy izao no tanterahana ny fiodinana voalohany amin'ity fifidianana izay hitondra ny mali mandritry ny taona manaraka ity. Efa maro ny dingana nataona nanasoavana ny firenena hoy Mahamadou Camara mpitondra teny Ibrahim Boubacar Keita raha tsy ilaza fa tsy ny fanampiana ny tafika mba hiadina amin'ny fampiroroana izay isan'ireo nitarika Krista any an-toerana. Ny tombo ihany koa ny arikarena nandritra ny fitondrano hiatrana izy nanoloana ireo mpanao gazety. Etsy ankilany, manankina mafy ity filoha avy amin'ny antoko RPM na Rassemblement pour Mali ity ireo mpanohitra. Nilaza mantsy izy ireo fa ny tombo ny endrika tsy fandriam-pahalemana tany Mali nanomboka ny nandraisan'ny Ibrahim Boubacar Keita ny fahefana. Nambaran'izy ireo ihany koa fa ny anazy vana antrangana kolikoly tsara marihana fa vao afaka tamin'ny krizy ity firenena ity. Au 30 mai dernier. Dia izany koa no momana ny fampalambavao amin'izao alina izao mankasitraka fianana anaraka amin'ny ahitra amin'ny farany ary mitaonao zampiso amin'ny ora mahazatra veloma toko tany manankarena Madagasikara manam-panahy manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy fisandratana amin'irindra mahasoa antsika izany mahasoa antsika izany
tany manankarena Madagasikara. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny Malagasy. Fisadratana amin'ny rindry, mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany.